klasy hitako vavy miarabantsika rehetra indray any amin'izay toerana misy antsika rehetra any amin'izao fotoana izao andro alakamisy fa efatry ny volana martsa taona araiky amby roapolo sy roa arivo fandarana faso réseau miaraban'ireo izay napakabady tamin'ity andro ity satria dia andro fampakaram-bady koa ny andro alakamisy marina tokantrano aranjazalanja zavavy ianareo rehetra ary engany mba ho tokantrano ren'olona fa tsy haniriny amin'ny hafa fandarana faso réseau roa amin'ny 10 minitra ny arahantsika eto dia ny filohan'ny fivompamahay indray no vaintsika eto ary ny filoha-lefitra no ametraka fanontaniana amin'izy ireo saingy tolotra rehetrany aloha filoha-lefitra dia tsy zany fa i rivo rakotondrasanjy miarabanao miarabarina miaraban'ny mpanaraka ny fandarana faso réseau ny mizay misy antsika tsy rarahavy any marina tokoa fa filoha-lefitra fa tsy amin'ny filoha-lefitra ny iresahako eto fa mpanentana ady hevitra fotsiny zany eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana lafin'ny toe-karena zay vao nasaina ny filohan'ny fivondronam-pandraraha malagasy andininy fa 10 ny fandarantsika raha efa be dia be no nandalo teo amin'izao fotoana izao tokoa otrany dia ambetindresaka zany ny relance économique ary mikasa izay indrindra no ifanakalozana hevitra aminy satria akoatran'ny izy moa dia mpandraraha koa izy ary pahay toe-karena resaka économie zany zay ny antsoina azy teto mba hifandinitsy amintsika Razafy Arson Andrena Valomanana miarabanao président ngamba tonga dia apetrako mivantana ny fanontaniana hoe amin'ny ankapobeny aloha aiza ho aisika amin'izao amin'ny conditionna relance économique efa feno ny fepetra azahoana mandroso mandeha makany ya fa le miaraba ny olona rehetra manaraka ny fandarana faso réseau ary miaraba ihany koa ny mpanentana sy ny teknisianina eto anivon'ity fandarana manokana zay resahana lafin-kevitra maro fa indrindra moa fa ny lafiny hoe fampandrosoana relance économique no resahana ary everiko fa manana zay teny ambara tokoa ny fivondronam-pandraraha malagasy zay mpandraraha moa ny ao anatiny zany hoe mpisehatra ara-toe-karena miaina isan'andro san'andro izany hoe fianjadian'ny olana na ara-tsosialy na atao hoe ara-piarahamonina ihany koa na ara-teknika samihafa zay misy fiatraika amin'ny vantana mihitsy amin'ny fiainan'ny orinasa kanefa fantatra fa ny mpisehatra ara-toe-karena no mitondra ny vokatra fampandrosoana ho an'ny firenena anankiray ka dia petraka avy hatrany moa le fanontaniana hoe feno ve ny fepetra ohatra ny teanao jery todika kely ahako amaliko an'izay fanontaniana zay fantatsika loatra fa ity firenena Madagasikara mamitsika ity dia nandia atao hoe lalana sarotsarotra foana fa tsy sasatry miary ny Madagasikara ary tafarina foana koa ary indraindray aza mbola tsy tafarina akory dia efa lavo indray zay ny zavatra misy idera hoe misy ny crise politika tamin'ny 1990 mbola mitohy zany crise zany hatramin'izao mody ohatran'ny milamindamina kely dia miverina indray mitohy ny crise ny fiatraikany mbola tsy afaka tsara mitohy le crise satria nao nilazako hoe mitohy le crise misy tararo zany amin'ny fomba fanaovana zavatra mihitsy amin'ny fanaovana raharaha politika sy fitondrana firenena ohatrany mbola hita taratra hatramin'izao ary io zavatra io ny ohatrany mbola hita hoe raha tsy tafarina tsara dia le fahamarina toerana ara-politika mahitsy aloha zany raha vao tsy eo zay zany le condition hiveromanana gamba hoe famarinana politika aloha raha zany tsisy relance possible mihitsy zay stabilité politique zay ilain'ny mpandraraha zay na vita toerana izy na mpampiasa vola madinika izy na mpampiasa vola vavety izy kanefa tamin'ny roapolo sy roa arivo moa dia crise hafakely satria vokatry ny zavanisy momba ny covid-19 zay mafimafy koa ny fiatraikany ary mbola mitohy hatramin'izao ka raha mipetraka zany le fanontaniana hoe efa feno ve ny fepetra tena mbola lavitry ny afitsika ny fitenenana
karaha vola lavitra ny afy le fitenenana mo ve andro condition idéal vo afaka androso amin'ny fametrahana zay fahazo apetraka eo amin'ny lafin'ny relance économique. Tsara petraka le fanontaniana hoe mila petraka ve ny condition idéal io ia hoe ny condition minimale ny farafahakeliny tsy maintsy mipetraka kosa nefa fa raha tsy zany a raha tsy mipetraka zany zay de tsy hanao mihitsy le izy mantsy zao hoe mpandraraha ny teny ianao koa mpandraraha raha vohitanao hoe ho very vola eo satria tsy mipetraka le farafahakeliny toy izy ianao aleoko tsy manao zay manary vola fa ina le farafahakeliny ny farafahakeliny araka ny voalazako teo a voalohany indrindra aloha hoe afaka miasa tsara ny olona satria azo itokisana ny zavatra misy amin'ny ankapobeny a amin'ny resaka hoe stabilité économique io a mila ataoko hoe fahaizana manao manokana io amin'ny resaka hoe fitondrana raharam-pirenena satria le stabilité économique politique io mantsy midika hoe hainao a ny mandrindra ny mpisehatra ara-politika rehetrarehetra mba tsy ho lasa atao hoe fanakorotanana indray ao anatin'le izy kanefa tsy ampy ihany le stabilité politique satria mila an'le fahaiza mitantana ihany koa sy fahaiza manao fahaiza mitantana compétence et bonne gouvernance na tiana na tsy tiana zany a tsy misy relance zay ny le olany ajevantsika tsara mihitsy a ny tamin'ny 2002 raha mijera zany ny atao hoe ny fizotry ny fivoaran'ny arkarena teto Madagasikara fipetra ray fotsy zay jevako zay a dia tamin'ny 24 no anisan'ny tena atao hoe miakatra ny teo karena malagasy 88-89 koa talohan'ny 91 koa ambony be 89 koa de nisy ny olana de mitaboko indray le izy zay le hoe lavo aloha de miarina kely indray zany hoe zay le hoe lavo de sasatry miarina de tonga indray mivalo sy roa arivo de midaboka tiako sotomina mantsy ny manana de ny hoe eo am'le hoe misy condition minimale tamin'le fandarana voalohany tamin'ity thème ity mantsika de andresaka ny hoe prérequis de la relance économique de andro tsy miresaka am'le conditions le izy ve condition générale mihitsy hoe misy secteur d'activité sy voatery miandry ohatra ny hoe raha amin'ny agroalimentaire tsy mitovy amin'ny mine tsy mitovy amin'ny tourisme ny tourisme zao de raha mbola midy frontière io a de sarosarotra ny hoe tsy maintsy mbola veranao étude de marché par rapport amin'ny tourisme local ve sa hoe ahoana tsy ary mitovy daholo zany ny sehatrasa rehetra misy fa les conditions minimales ny resanao teo ve kasika ny rehetrarehetra de mahatonga le fanontaniany rina hoe inona ary zay manjary lasa mantsy zany de tena hoe tsy hanao ny inona mihitsy ve zany raha tsy azo aloha zay condition minimale zay io aloha ngamba tsara ho fantatra tsara na fitondram-panjakana firenena aiza na fitondram-panjakana toinina amin'ny toerana aiza de anjara ny fitondram-panjakana mametraka ny fepetra mba hahafahana manao ny fiarina raha tekarena amin'ny firenena anankiray zay anjarany zadidiny zay nizaniza fitondrana eo de mazava ho azy fa misy le fipetraka apobeany tsy maintsy mipetraka foana araka voalazako teo a fahamarina toerana ara-politika io a atao hoe sarotsarotra kanefa ny farafahakeliny tsy maintsy mipetraka eo ihany koa le fahaiza manao compétence sy fahaiza mitantana bonne gouvernance anjarantsika mijery hoe teo daholo ve ny bonne gouvernance satria raha mbola matanjaka be ny corruption ao anatin'ny firenena anankiray a de efa ho sarotsarotra ny ametrahany le bonne gouvernance fa miaraka amin'izay koa le fipetra farafahakeliny a de le sécurité fandriampahalemana sécurité fandriampahalemana ho an'ny toerana zay amokarana ho an'ny olona ho an'ny fandrarana zany raha vohatra ka tiazany zany tena mahita ohatra an'izay satria nisy atao hoe investisseur sinoa efa mifampiraharaha taminay a dia io ny zavatra anisan'ny zavatra napetrany voaloha io manahoana aloha le sécurité ozy izy raha hanao investissement any ambanivohitra zany hitondra vola ako a de ahoana satria raha voatseo le sécurité a de efa atao hoe tsy feno sahatra ny farafahakeliny de misy tahotra ao misy fanahina ao
nefa ianao zany raha anao fandrarana ianao ka misy fanahina misy tahotra marina fa hoe mpandrarana tsy maintsy samandray risky a fa tsy maintsy risque calculé koa iny ka io ma tsy efa voaresaka teto tamin'ny niaraka tamin'ny tsiry tamin'ny farany teo raha miresaka manana corruption resaka sécurité perception zany perception ny olona par rapport amin'ny sécurité sy ny investisseur tsy ary mitovy daholo miova arakaraka le caractère n'le olona no investissement miova arakaraka le sehatrasa raha ohatra zao ka hoe le exemple le ndraisiny manana teo zao hoe misy investisseur sino tianao investissement ny ambanivohitra de izy hoe manahoana sécurité vague be izy amin'ny fanontaniana zany hoe inona moa zany sécurité zany sécurité physique ave atraiza misy ao anatiny zany sécurité physique ny sécurité ny investissement misy zavatra be da be zany le sécurité io zany ohatrany hoe mangatsiaka raha samy tsika telo amin'ny rahalahy zao raha miteny hoe mangatsiaka tsy mitovy ny perception tsika amin'ny hoe mangatsiaka le izy nefa tsy quantifiable koa à partir de firy degré vao atao hoe mangatsiaka misy zany mafana le sécurité aloha zany a indramba ataoko hoe efa zavatra fantatry ny rehetra sécurité des biens des personnes sécurité des investissements de atraiza ary zay sécurité des biens des personnes zay lefa ngamba tonga de misy zavatra concret resahako any amin'ny faritry Bongolava zay fantatra fa tany mamokatra dia fantatra fa atao hoe zone rouge iny mafana be mihitsy amin'ny resaka asan-dahalo fa raha ohatra ianao ka mitondra entana fotsiny anao zavatra de efa tahotra ny ao anatinao satria misy fotoana tena hoe isan-kerinandro misy fanafian-dahalo ianao nefa tsy afaka manao in'iny de lasa ianao lasa miantso indray a ny tafika de nisy moa fanatonina tamin'ny da hoe vondro-tafika hoe mba anao a karazana ohatrany hoe ametraka poste avancé zany misy ny sécurité zay le ataoko hoe farafahakeliny zany ao anatin'le izy ka io farafahakeliny ka fisy le poste avancé ve mirésoudre sa manome confiance kokoa fandray izy psychologique be quoi ka zay le quantifiable izy zany tsy quantifiable izy fa voalohany aloha misécuriser dans le sens hoe misy confiance satria misy tafika manana fitaovam-piadina de na le dahalo ary tonga de miaotra ho azy izy zay le fipetraka izy ka zavatra ohatran'izay le fipetra farafahakeliny na amin'ny sécurité des personnes na any amin'ny gouvernance na any amin'ny resaka hoe ady amin'ny kolikoly sy ny zavatra rehetrarehetra raha ohatra ny hoe ho anao raha ohatra ny hoe mame isa ray hatramy folo amin'izao fotoana zao ve aiza ho aiza zany zao zay sécurité zay ahafahana miinvestir ave tsy miresaka momba an'le hoe mide ny frontière tsy miresaka hoe covid-19 amin'ny tontolo iainany tontolo fandrarana fotsiny amin'ny ankapobeny raha mena hoe isa ray hatramy folo sarotra be na de mamesalanisa satria zavatra iainana le izy arita zay zany zavatra le hoe perception zay mihitsy le izy eny raha point de vue any manana ane zany indriny élément qualitatif io kanefa tena perceptible ao anatin'ny olona anankiray te hanao zavatra le izy hoe ty zavatra hitako ty dia mampatahotra aty tsy mipetraka le confiance zany raha vao tsy ao automatiquement ianao tsy vonona mihitsy ianao irosanao zavatra ao anatin'le ekena fa andraikitry fanjakana ny sécurité fa nefa kosa ozy izy aho hoe nareo ve amin'ny sehatra tsy miankina zany amin'ny secteur privé na ny mpandrarazana tsy anatina vondrona zany na anatina vondrona efa fampiresaka tamin'ny fitondram-panjakana efa nandroso vahaolana mba ampitombo an'izay niveau de confiance zay ahafahana na du moins ny investisseur local miroso zany bebe kokoa zany amin'ny lafiny fandrarana tsy amin'le sécurité na bien physique eny na personne andrasako ny investissement sy ny karazany misy hoe zavatra efa fampiresahana tanatina DPP na tsy fantatro hoe inona ny tokony atao reto mba sosotsevitra entinay ary fa teo zao mantsy zao le hoe mametraka poste avancé raha isaky ny investisseur raha nde angataka poste avancé mety manahirana fa hoe aiza le consensus ny investisseur mangataka poste avancé fa efa fantatra ihany eto amin'ity Madagascar ty hoe aiza misy zone de production
fort potentiel dia ireny ny ametrahana an'le izy ary io zavatra io a fandraikio io am'le resaka hoe bonne gouvernance resahako teo am'le ady am'le kolikoly satria njary tao hoe le fitsipidalao mihitsy amin'ny anaovana fandrarana zany a no na misy azy a misy io fa tsy hoe tsisy a no tsy voaja intsony noho ny fisian'ny kolikoly de io no mahatonga ny mpandrarà somary miahoatra foana hoe lasa hoan'ny olona mahery manao kolikoly zany anisy perception ihany koa iny ya satria ny zéro corruption tsy misy tsy m'existe oui mais misy zéro corruption tsy m'existe tena mariny zay fa misy stratégie nationale de lutte contre la corruption misy a rafitra maromaro efa apetraka ao de misy a efa tao mihitsy ao mihitsy le asa tokony ho tanterahana le resiny fanontanianao misy ositevitra ve ao angely izy fa tsy ao e fa manao fanatanterahana azy ary fanatanterahana azy a izay mihitsy le olana hoe misy a andraikitry ny fitondram-panjakana io manatanteraka an'io a arak'izay efa voafaritra ary ny sehatra tsy miankina nandray anjara koa tamin'ny resaka hoe stratégie nationale de lutte contre la corruption io ina nefa ny zava-misy zao efa mandeha any sahady ny adefitra nomboka tamin'ny heritaona hoe ao vaina ny rafitra mikasika ny ady amin'ny kolikoly zany rehetra hitanao sao de hoe sanatry zany ka tsy efficace koa raha le teo aloha lizy tsy azo ilazany hoe efficace na tsy efficace raha tsy efa nampiarina ay tsy nampiarina akory le zany zay mihitsy le izy e tsy maintsy ampiarina aloha le izy a zay vo hitanao hoe mety a iny amin'ny fanatsarana azinao entinao anatin'le izy ka raha iresaka hoe isy misy osikevitra ve misy fepetra ve efa voasoratra daholo zany ary ananany sehisetra tsy miankina ny atota taratasy momban'izany hoe ireto zay no mahatonga ny olona matetika miresaka an'le hoe tanytandalàna état de droit tsy ny lalàna ny tsy misy fa mifampiarana indray no ohatra ny marefo de marefo ka mahatonga n'le zavatra tsy andehaka ny tokony ho izy indray fa mahazo vahana am'izay fotoan'izay le mpilalao ivelan'ny ara-dalàna io zany le zava-misy zay tokotra moa zany le lizy de eo am'le hoe ahoana am'izay ra zany firafitry ny fampiresahana na ny fanakaloza-kevitra amin'ny fitondram-panjakana amitsitsy amy teny am'izao fotoana zao eo aminareo mpitiambana mpivondrona amin'ny mpandrarà zany amy sehatra tsy miankina amin'ny fametrahana an'izay rafitra mitondra an'le fatotsisana eo amin'ny tontolon'ny fandrarana zay aiza ho aizy nareo amin'ny fampiresahana amin'ny fanjakana ao anatiny atao hoe fomba fisaina malagasy mihitsy a ny fampiresahana sy ny dinidinika dia sehatra ifanakalozana hevitra nindrandrindra ihany koa amahana olana rehefa misy ny olana ataoko hoe tsy ny sehatra tokony ifanakalozana ny tsy misy fa ny fanatsarana ny fomba ifanakalozana ny tena tokony apetraka mazavatsara ao anatin'izy io tsy teny fotsiny aho hoe didim-panjakana angeny nametraka an'izany dialogue public privé zany aiza ny fampiarana anazy a toatra ny marefirefy ihany misy koa fampiarana an'ilay fionana le fampiarana an'le fionana tapaka tao anatin'ny fionana le fampiarana an'le fionana ray a de ny fampiarana ny zavatra tapaka ao anatin'ny fionana matetika aloha kosa zay ataoko hoe zavatra lehibe a rehefa misy hevitra tapaka iraisana dia samy miezaka ny andan'izakilany hoe io zany ny zavatra iraisana hitondra fanatsarana fa de andeha azy atao zay anatanterahana azy fa ny tena zava-dehibe ange ao anatina fampiresahana de izao hoe voalohany indrindra aloha misy fampitokisana fafakely ny apetraka fa tsy fahahina amin'ny samy fampiresaka zany hoe ao anatin'ny toetsaina vonina hitady vaolana iraisana zany fa tsy hoe iresaka ako de efa mieritreritra hoe tsy maintsy reseko lahatra miloha io nefa tsy voatery hitovy mihitsy levitra ao anatin'izy io ray zay fa ny faharoa koa amin'ny fampahombiazana amin'ny fampiresahana dia rehefa miona matetitetika de natao raha hoe zavatra mangidy a rehefa tenerana io a ohatrany mbola zaka ihany fa rehefa tsy fampiresahana le izy a dia natao raha hoe tsy de zavatra mavesa-danja loatra ny mety ho fetraikany de lasa miteraka adihevitra tsisy fiafaranina izy ka
sosokevitra tena efa arosinay raha mbola hitanay hoe mitoetra hatramin'izao dia ny hoe raha io resaka dialogue public privé io fotsiny sehatra ifanakalozana faran'izay tsara io a misy ireo karazana tematika izay mampaharary ny sehatra tsy miankina amin'ny asa fandrarana izay atao tokony hipetraka zany ny commission paritaire isaky ny tematika izavono ny manaritra an'le dialogue public privé mba mpazava tsara rehetra foifoy hoe izavona ro no miresaka ama dialogue public privé azy moa zany dia misy olo tena mpanjakana ao indrindrandrindra moa zany fa mpanjakana mahatapa-kevitra iny moa zany a sarotra be no miteny azy satria raha ny tokony hofipetrany a raha kindidi-mpanjakana ametranan'izy io a dia ministra ao anatiny dia ny filohan'ny vondrona raha-toekarena ao anatiny dia ireo ny tokony anao fandraisana fanapahakevitra azafady atao hoe ireo ministera misahana ny lafiny ara-toekarena eto amin'ny firenena ministre ny vola sy toekarena ministre industria ministre ny agriculture ministre ny fitaterana ao anatiny koa ministre ny justice ministre ny asa ministre reo fa manaritra ny dialogue public privé foana ka eo mihitsy le izy satria ao anatin'io didi-mpanjakana io dia misy comité de pilotage ao tokony atao indray mandeha isan'enim-bolana iarahany ireo ministre ireo miaraka amin'ny filohan'ny vondrona raha-toekarena samilaza aloha fa ataoko hoe nisy ny fionana fa tsy ny rehetra ny nanatrika zay aloha zany dia fa hoe tokony rehetra nge manatrika zay voafaritra ao anatin'ny didi-mpanjakana io vondrona tsy miankina kosa aloha rehefa atsona dia tonga foana ny président mihitsy na tsy atsona raha izy tonga na tsy atsona izy dia mangataka fionana mangataka fionana tsara petraka tsara zany le firafitry le hirahira ary ambety teny fitondram-panjakana foana le hoe misokatra ny varavarana zay aneka mihaino anareo zay ne miresaka raha deja tongava aza misala raha deja misy structure napetraka ny lalàna dia ny DPP na ny dialogue public privé napetraka eo natao ifanakalozana hevitra deja isaky ny enim-bolana iny no miona kely efa nazavako le comité de pilotage indray mandeha isany enim-bolana fa raha ny fomba fiasa izay napetraka ao anatin'izy io dia ny hoe les commissions techniques na commission thématique paritaire dia mivory amin'ny fotoana izay mety ilandry zareo ny fivoriana mba hamahana ny olana raha misy ny olana mba handrosoana sosokevitra raha misy sosokevitra fanatsarana ao anatin'izy io ny fomba fiasa zay natolotry ny sehatra tsy miankina atao anatin'izy io dia ny hoe mba isa 3 volana zavatra ny resahany sehatra tsy miankina zany tamin'ny ona tamin'ny filoham-pirenena tamin'ny décembre 2020 efa hoe mba isa 3 ka tsy misy ny fandavana fantaina hoe mekeny ve zay le izy tsy misy ny fandavana tsisy azo atao tsara zany zay le azo atao tsara zany a fa io mantsy mila mahatakatra tsara ny fotom-pisaina malagasy dia arakin'izay fotom-pisainana malagasy zay moa zay mafisympamany hitondrana fanaovana raharaha fa ny fotom-pisaina malagasy na ray aman-dresy zanaka na samy zanaka na anatin'ny fiarahamonina dinidinika ambany tafotrano zany zavatra goavana be zany any amin'ny faritra misy le hoe dinika any ambany kily le kily moa zany le hazo be dia eo no mifampiresaka ka raha ampiarina zany anatin'ny atao hoe fototry ny fiarahamonina azo ampiarina tsara zany amin'ny malagasy aty amin'ny lafiny hoe fitantanandraharaha ka efa misy sehatra efa petraka aleo ary ampiarina efa misy ny tetika azy efa misy manana ny tena aloha insisy tena kely le DPP ny anto mantsy dia zao efa misy rafitra zany napetraky ny lalàna décret ozy izy anao teo no nametraka an'izy io tokony olona zany mahatapa-kevitra ny ao misy ny commissionna entina mamaha olana mivory arak'izay ao anaty mantsy ny sécurité ao anatin'ny problème ny corruption zavatra tokony entina any amin'ny DPP daholo zany zavatra rehetrarehetra zany tena marina manao ahoana
le fiasan'le DPP ve no aiza hoaiza mety misy olona matoa tsy mbola tonga any am'le minima mitondra an'le confiance amin'ny sehatra tsy miankina le tontolo ny fandrarana amin'ny ankapobeny. Nisy volazan'ny rivo teo hitako hoe navirimberinao le izy ka voatery tsy maintsy teny ihany ahako de hoe olona matapa-kevitra ve no ao any amin'ny commission thématique aloha de afaka milaza za isehatra tsy miankina fa fandraisana hevitra ny tena be dehibe tolérance zany fanapa-kevitra mbola miankina amin'ny ambaratonga ambonimbony tokoa nefa raha vao zay le fipetrany dia tsy fantatra zay hafarany na hoeny na hotsy ka zay nge manana le problème zay mahatonga la amin'ny insiste amin'le marina tsy atro mihitsy hoe marina le hoe mi-insiste hoe olona manapa-kevitra ve satria ny atahorako mantsiny de le DPP sao de lasa sous forme fotsiny hoe zay efa mifampiresaka foana ka inona moa zany mifampiresanareo ka tsisy fanapa-kevitra mivoaka ao le olona tonga ao ve matapa-kevitra samy manapa-kevitra atraizany sady mitatotra fotsiny de araka le voalazanao teo hoe rehefa aveo de any izy tamin'ny volana février teo nisy ny février-ny comité de pilotage zay tarihan'ny premier ministre mahakasika an'le plan multisectoriel d'urgence premier ministre ny teo février teo voateo mihitsy premier ministre ny tao ministre rehetrarehetra tao zay mahakasika ny TPMDUT dia pitarika vondrona ara-toekarena telo no solitena ny sehatra tsy miankina tao fisim-pama anisany tao zavatra ataoko hoe zava-dehibe ao anatin'le izy de zao voalohany misy fampiainona ary le miaino tsy le tondra tatitra fa le tena tonga de le olona tokony haino azy zay zany tena lehibe mihitsy zay fa ny faharoa de satria eo teo ihany koa zany ny ireo atao hoe mpamatsy vola mahazatra afaka nitondra ny heviny izy dia rehefa rafitra am'izay le PV de voalaza ao le izy hoe reto misy ateboka tokony hodinihana tsy maintsy ahitam-baolana satria ataoko hoe niakatra ambonimbony kokoa ngamba zany le olona mandray anjara amin'ny lafiny hoe fahefana mpanapa-kevitra de mety le izy ka io mihitsy ny tena hitanay hoe tokony hotohizany io talohan'ny février vorina roa farany teo ovinany talohan'izay ny talohan'izay moa zany de le tany avoloa tamin'ny volana juin 17 juin roapolo sy roa arivo be dehibe ny zavatra resahana tao anatin'ny confinement be dehibe ny zavatra resahana ary anisany zavatra nangatahany sehatra tsy miankina tamin'iny de apetraka le commission technique paritaire verina foana fa noho le confinement ngamba aloha de tsy nisy izy nandrabatapitry ny taona zay hoe zava-nisy aloha de nandeha le PMDU de nisy le resaka février-ny comité de pilotage teo fa tao anatin'izay moa zay de somary nametraka mihitsy hoe tokony atao fomba fiasa mihitsy nametrahan'le commission technique fa matetika moa amin'io de solitena foana ny eo de mpitondra tatitra le izy ka na izany na tsy zany nefa azy hitako hoe misy zavatra azo atsaraina le izy tsy maninana misy ara ny commission technique zay andinika asianao sosokevitra fa aorinan'izay de tokony isy am'izay le fivirina zay anatrehan'ny mpanapa-kevitra rehetra ao anatin'le izy de am'izay hita tsara le fandrosoany ny fomba fiasa rehetrarehetra ampahomby an'le izy fa le izy mantsy raha vao tsy mipetraka zay hoe fomba fiasa mitohy zay fiaonana mitohy araka ny fomba fisaina malagasy zay de tapaka eny tenatenany eny na ny atao hoe ny finiavana ary rehefa elaela tsy miona moa de manjary lasa misy aiako anatin'le izy ohatra anatin'ny fianakaviana ihany io zao mantsy inona tena tiany rivo atongavana ny tiako atongavana de zao isan'ny mba voasa moa zany tena tamin'ny volana juin le 17 juin teo iny teo filohan'ny république ministre maromaro mikasika ny sehatra tsy miankina ary teo daholo mihitsy ny sehatra tsy miankina rehetrarehetra zay zany ataoko hoe etape voalohany hoe misy aloha fionana raha izay faharoa misy samy afaka miteny tsaroko mantsy ianao mantsy nitondra teny fianakaviam-be sehatra tsy miankina tamin'iny fotoana iny afaka nyteny tsara mihaino tsara naneo ny heviny kory zareo enony zany le zavatra de napitako izy
fa tsy eo le tena olana fa eo amin'le hoe fampiresana to daholo am'izay le zavatra de ahoana am'izay ara ahoana am'izay ara le mise en œuvre le toyany satria ny tena problème tsy ny zao manany resaka corruption tsika ny resaka koa ianao to resaka sécurité akoatran'izay misy problème ny financement ny entreprise problème na garantie misy problème ny infrastructure ny énergie zany rehetrarehetra zany zany de oentinao tokony hoentinao anatin'le structure de dialogue public privé ary raha ohatra ka tsy structure amiko zany raha iza manokana tokony mifaran'izay matetika ny tokony isy an'io ary tsy tokony atao obligatoire ny olona manapa-kevitra tokony atao obligatoire zafady tokony atao obligatoire hoe olona manapa-kevitra anio satria déjà le tatitra avy eo rovina tatitra ny tongany rovina vao ampiariny fa any zany le tena zavatra resan'ny rivo a tena izay mihitsy le tokony ho izy fa izay ve ny fizotrany tsy de izay loatra aloha zao tsy zay loatra sa tsy zay mihitsy mba ataoko hoe amin'ny fomba malefaka ny lazako azy tasao tokony hitodika am'izay ary nareo mpandrahana hoe amy tena ataovy ara inona ny moyen ahafahana manatanteraka an'izao zavatra zao jengi zao hoe misy olona mantsy zao ato anaty Facebook eto a eo anandro manaraka ny fandarana izy fa tiako a miaraba tompoko tsy tokony efa mba hialana kosa ve ty resaka fanapahan-kevitra mbola miankina amin'ny ambara tonga ambony ity fa maninona ny tsy tonga de tompona andraikitra matapakahatra no mivory lany fotoany sika ny orinasa maty tsikelikely ihany ny tena marina koa de zao zay za fa nytaniny remarque ny eo anandro mitovitovy amin'ny zavatra ndresako to ihany hoe avaiza mahatonga an'le hoe nisy zavatra urgent kokoa ve zany a atao mpanapa-kevitra tsy tonga fa mivory miaraka aminareo sao de mazondrariny fetifety sao de mazondrariny atsofoka anatin'ny ordre du jour ny conseil anankiray izy conseil de ministre anankiray de atsona ny fivondronam-pandraha solotenan'ny ambaratonga an'io moa filazana ao azy tao de manatrika an'io ao aminatiny conseil nareo de vita ny sujet anareo ny ordre du jour nareo de mivoaka indray nareo satria eo daholo mpanapa-kevitra rehetrarehetra ao anatin'ny filakevitra ministre sao de zay ko ny azo atao zany hevitry rina zany a faran'izay tsara zany eo daholo izy rehetrarehetra faran'izay tsara mihitsy zany satria ao anatin'ny fiadidinan'ny prime ministre misy an'le hoe dialogue stratégique zay matetika izy io a etson'ny prime ministre ny ireo atao hoe mpiara-miombinantoka rehetra avy any ivelany fa itsika sehatra tsy miankina de manasolo tena ihany eo fifipamao anatiny maheno ny fandehan'ny atao hoe adihevitra rehetrarehetra am'izay mety hoe ahoana no azony mpamatsy vola anampiana Madagasikara ao anatin'le tetikasa fa afaka miteny kosa afaka miteny afaka miteny izy io a ataoko hoe elaela tsy nisy ovina farany marina tamin'ny 2019 no farany izy io 2020 tsy nisy mihitsy 2021 ty mbola atenaina isy ngamba efa navadika PMDU le izy tsy fantatro fa le hevitririna tena zavatra tsara faran'izay tsara satria zay le manamafy an'le teniko teo hoe rehefa misy ifampiresana sy fampianona ahitam-baolana io ny vaolana tena hoe idéal angy tsy misy sarotra satria ndraindray mety samy manany atao hoe tombontsoa tadaviny na ny andany anakiny fa kosa mba misy foana le marimaritra atao hoe hitovizana ao anatin'izy io de ifanekena le izy zay ifanekena zay zava-dehibe fa natsara atao inona tompoko ny fanapahan-kevitra ny raisy mifaratapony amin'ny fitondrana ka rehefa ohatra ka tsy nisy an'izay appropriation zay nisy an'izay atao hoe ambition collective ny rahana zay de sarotra be io aka ohatra anankiray de hitanao nele izy tsika sehatra tsy miankina natsona foana tamin'ny fandrafetana ny reny hoe paikady na drafitrasa fampandrosoana plan de mitigation plan de mitigation talohan'izany ny plan national de développement talohan'izany ny map natsona foana nge sehatra tsy miankina any anatiny reny commission technique reny mihitsy de mba afaka miteny hoe zao mety aminay zao ny fahitanay an'io ary zay mahatonga akosany teny teo hoe ny drafitra rehetra natao am'izay nge tsy rasy akory fa tsara mihitsy raha resaka hoe fa zay le tiako hoe zay le voalazako teo hoe raha ny drafitra tsara nge zavatra paikady tsara nge
fa ny fanatanterahana sy ny toetsaina entana tanteraka azy eo le izy de zay miverina indray tsika any amin'le resaka hoe inona le fepetra raha de lefa voalaza teo ihany ka zay mantsy mafey an'le fepetra io mantsy le resany ohatran'ny nanaitranao mantsy le sositsevitry iarina teo ara-jerena hoe ny conseil des ministres misy izaky herinandro mandinika ny raharam-pirenena nrehetrarehetra fa le dialogue public privé isaky ny enim-bolana le comité de pilotage za zany tsy midongo hoe ataovy isaky herinandro ihany koa fa fandinihana ny raharaha toe-karena zay antoky ny fampandrosoana ave tsy tokony mba ho fréquent kokoa na tsy hitovy amin'ny conseil des ministres raha ny visina atao hoe indray mandeha farafaratsy na indroa idéalement isam-bolana mba azahoana fanapahakevitra ndraisina aiza ny fanatanterahana azy inona ny tokony anitsina azy raha miena ny rivo a zao a de hitako mihitsy hoe tena fomba fijerina sehatra tsy miankany zay zay mihitsy le izy tsy hoe nampitovy hevitra kory zany zay mirahalahy fa na misehatra ina na misehatra ina na vondrona toe-karena na vondrona toe-karena iny de rehefa mifampiona sy mifampiresaka de zao foana ny volaza hoe fa maninona no tsy atao hoe régulier ny fionana fa tsy hoe ministre anankiray le économie ministre anankiray a efa nandray tsirairay avy a ny filohana vondrona de ohatra zay keo ministre hafa de rehefa mamay ny resaka de atsona de misy resaka famahana olana maika nytadavina nefa ireny ataoko hoe tokony zavatra irahana foana ireny andavanandro fa le fionana matetika zany tena maritana mahitsy hoe inona ny tiatsika atao miaraka ka zay koa sao de le finalité an'le DPP kosa raha no mety tsy mifakazo tany amin'ny nanaovana azy hoe ny DPP ve anaovana famonoana afo na misy problème mitrango hoe de urgence de sa natao ananganan-javatra zay mihitsy teny zay mihitsy tiako atongavana teo hoe ananganan-javatra aloha tsy isaky ny ambolana ezany isaky ny ambolana zany zay mihitsy le tiako atongavana hoe ministre isaky herinandro ao anatin'ny asa fandrarana misy foana ny olana madinidinika azo vahany zany eny anivon'le commission technique ny DPP zany hoe olona tokony afaka manapa-kevitra zany a raha tsy vovahany am'le ministère am'le technicien any amin'ny ministère ya fa akoatran'izay le fionana hoe mba isa telo volana ohatra le mba hitondrana hevitra ananganany zavatra ho an'ity fireneny ty fa io moa zany ndraindray misy ataoko hoe intérêt divergent ao anatin'le izy intérêt sa priorité intérêt mihitsy divergent angamba ny ilazako azy satria mety ny mpanao politika mety misy fomba fijery hafa tia ny atongavana ny mpandraharaha moa de ny azy ny fampivoarana raha toe-karena mainga avy amin'ny fampivoarana ny orinasa zay ny mahamaika azy ary ny fandrosoana tsisy fandrosoana mihitsy raha tsy misy fivoarana raha toe-karena zay mihitsy le satria niari-karena avy any amin'ny fiari-karena zany hoe le richesse économique créé no entina nasoavana an'le mpiarabelona zay mihitsy ataoko hoe ny mpandraharaha nge acteur économique efa tsy mahazo aina ny acteur économique de tsy mahazo aina koa ny toe-karena fa efa mahazo aina ny acteur économique miakatra ny ara-karena na ny finance publique rahange lasa mahazo aina koa anatin'izy io aka misy zavatra anankiray efa fampiresahana foana mikasika an'ity etra ty de hoe atsaraina ny taux de pression fiscale tsy misy mandaha tonga de samy teny tsy misy mandahany io fa hoe zavatra hitan'ny mpandraharaha de ny hoe bon tsy maintsy edivana mpanao kolokolo hoe tady tsy andoretra na farafakely nefa hita zao fa manao atao hoe mampiditra revenu matanjaka be izy na manao bénéfice matanjaka be izy fa edina hevitra foana le resaka hoe élargissement na assiette fiscale élargissement assiette fiscale efa nandray ataoko hoe fanakalozakevitra be de be amatonana fa hatramin'izao mbola tsy hita hoe inona ara le stratégie apetraka mba hanaovana ty élargissement na assiette fiscale ty de nisy mpandraharaha ndray mandeha ny teny ary hitovizana hevitra de hoe sao de mba tokony eritreretina raha ny impôt per capita satria angentsika milaza fa 20% misehatra any ambanivohitra ary misy kirakira volakoavana be koa fa tsisy akory de alohan'ny mpandraharaha sasany aza lasa milatsaka ao anatin'ny stadiny hoe tatsah izy nefa fantatro fa mpandraharaha
satria no nitatsaha tsy mandoetra zay na tonga n'levitra hoe impôt per capita ny farafakely nefa azoandraisana tany DPP ve zany efa nisy hevitra zany a tao anatina commission technique momba ny fiscalité to ay de zay le hoe hoentina miakatra any amin'ny mpanapa-kevitra zany hoe zany a tokony arafitra io a de entina ary ahoana indray mikasika an'ity zavatra ty zay ny toko hoe ny hevitra misy a ny hevitra tsy hoe tsy nisy a ny sositevitra sy ny paikady PDB mihitsy fa andao am'izay ary a iaraka ijery hoe inona no raisitsika ho atao mikasika rehetra hevitra iretra raha fijery manana ara zany zao am'izay hevitra zay efa mifampiresahana ro tany amin'ny DPP hatram'izay na ny filoha teo alohanao na iza inona no tena sositsevitra na proposition na suggestion na alefa tany a zay mbola tsy nampiarina ka maika nefany a ny ampiarina anazy tena mitsotra aloha fa lista lava be a makasika ny douane makasika ny impôt makasika ny énergie makasika ny tontolo iainana tena environnement mihitsy amin'ity changement climatique ty hatramin'ny voalaza hatramin'io les responsabilités sociétales des entreprises makasika ihany koa ny ady amin'ny kolikoly zany hoe ireo sehatra rehetra voalaza rehetrarehetra mahakasika na lavitra na akaiky mifandrarany ireo efa nifampiresahany ireo andraindray raha moa de sasatra ihany mamonjy fivoriana de rehefa mamonjy fivoriana de mifantena mipetraka voalohany matetika petraka ay de ny hoe izy ty ve atao sa tsy atao sa mbola resaka aloha aka io tonga amin'ny valiteny hoe mbola hodiniana de arafy azo ka hotozana ve aloha le fandarana sa tsy hotozana tonga de ajanona le fandarana fa ohatrany tsy hotozana eo mantsy toko hoe les commissions thématiques aresahana teo zay amin'ny DPP ny farany teo moa zany ny rahana tamin'ny zareo tao amin'ny impôt de misy sositevitra be deaibe toko hoe tsy vaovao fa miverimberina entin'ny sehatra tsy miankana zavatra tadavina zany am'izay fotoan'izay de hoe eny ary raha ohatra ka hoy ny tompona ndraiky teo amin'ny etra hoe tsy mahatapaka an'io satria mila miakatra amin'ny sehatra ambonimbony io tokony atao zany le sehatra ambonimbony de raha mahita hoe ty kosa tsy mety natao ve zay mety raha miandry zao miandry tena miandry ka izy efa miverimberina ane izy ka miverimberina mihitsy eny raha verimberina le izy de mbola miandry mbola zay tao fanontaniana hoe mba farafaratsiny ve misy retour zany avy any amin'ny mpanapa-kevitra hoe efa voarainy ve izy ary misy antony tsy hanovany an'le izy mba misy oatra hafa indray mantsy raha hoe voaray tsy sosihevitra reo tery zala zao tsy afaka atao ty zavatra ty no ny antony reto raha zay izy mantsy de mazava tady sosihevitra hafa indray mantsy raha izay zay mihitsy ny zavatra indrasana zao zay mihitsy ny zavatra indrasana tsy le hoe any de tsitra nisy ny dinikana tamin'ny filoha-pirenena tamin'ny jona roapolo sy roa arivo isorana anazy aloha na zany na zany satria misy finiavana ao aminy fa hoe aiza am'izay ara ny toyany eo foana le izy ka mety ho saritra ho amin'ny firam-panjakana angambany mety hoe anome valiteny satria lasa ohatrany hoe izy indray mpanao tatitra amin'ny sehatra tsy miankana zay ne mahatonga amin'ny teny hoe tokony atao zany ny fionisa telo volany de mba hiteo hoe ao anatin'le samy mpanapa-kevitra hoe ty tsy mety ty azo taterahana ty tena tsy tafavoaka mihitsy miverina manontany ndray hoanina androa ato izy moa zany efa le nanontany teo de hoe ono fa mba tena manitikitika ty ao anatin'ilay DPP ve mba miainga amin'ny indicateur ny débat sa open zany hoe tonga de liste be araka ny teniny vahiny aonao le fonctionnement le DPP zany na soit ny ordre du jour na ny fandraisam-pitenena na manao izy io iny kosa aloha zany de tena toko hoe malalaka ny fandraisana ny la loha hevitra hodiniana ka le loha hevitra nefa tsy misy ambaratongany satria raisina aka eo anivon'ny filakipitantana ny EDBM économique développement de Madagascar c'est secrétaire technique ny secrétaire technique afaka mandefa ny hevitra eo foana koa zany ny sehatra tsy miankina am'izay maharary azy de angoniny reny de reny no anaovana an'le commission zany hoe zany rehefa tena miona am'izay mpanapa-kevitra zavatra efa
raha ny tokony izy a zavatra efa voavolavola sy diniany amin'io tena commission technique ala izy zany hoe tsy de tena hoe zavatra misokatra be fotsiny de fahoany akory sanatria fa manontany any izy ato hoe inona raha ozy izy zany a ny moyen de pression na argumentation clé anananareo zany ya tena eo le izy eo foana le izy pertinente be zany satria zao lako tsiny a ny tenako de efa nahazo fanamariana rehefa miresaka ohatran'io hoe pouvoir régalien de l'état zany asa izy anao mipetraka amin'ny pression am'izay fotoanzay aloha asa izy anao mipetraka efa nahazo fanamariana tsy tam'ty fitondrany ty fa nytany aloha hoe dialogue public privé a de apetraka mazava tsara aminareo sehatra tsy miankana fa tsy midika hoe co-gestion des affaires de l'état asa izy akoa ny pression mipetraka am'izany mitondra hevitra ny anjaran'ny secteur privé a fa zay tiako ihany io fa io moa mpanapa-kevitra mitondra fanjakana zay le izy fa misy hoe raha mpitondra fanjakana izy mahafantatra tsara hoe ity mahasoa de iny le tokony andehanana lavidavitra ny intérêt-n'le izy manana zany mbola tsy matena maresy lahatra eto hoe raha apetraka tokotrany izy a nanaovana décret le izy a fampiresanana izy a dans son ensemble le izy a rehefa jerena tena zay mihitsy ny tena mety io rangah tena tsara io rangah voray ihany daholo ny hevitra apisasaina mitombony zay satria zao amin'ny arbitrage ny atao sy tsy atao zay zao mantsy tena mitombony satria zao mantsy ny sehatra tsy miankina matetika mataonany maro a de misy pitarika fantatra matetika raha miova ny fitondram-panjakana le sehatra tsy miankina mbola ireo ihany izy ireo fa ny aty amin'ny sehatra ara-panjakana ny anivo ministère na ny ministre na mpanapa-kevitra ambonimbony tikono zay efa miova de izy ara mbola vao mijery hoe ahoana moa zany ny tena fipetraka ity mila appropriation ndray izy aloha ao anatin'le izy ka le saikiny metsika de mandresy lahatra zany tena hoe tena mety io fomba fiasa mahatsara zavatra io fa aza jerevana amin'ny lafiny hoe izy reny nametraka an'ity décret ty tsy ho tsy zaty fa rehefa hita hoe mapity azy io aloha irosona fa ny zava-dehibe nge de zao hoe raha ianao a anao mpitondra fanjakana na mpandroso zavatra raha nitondra vokatra ianao angeny mahazo ny bravo ianao mahazo ny bravo ianao anatin'izy io fanotanina sy marika daladala kely apetratra ihany raha ohatra ara ka hoe rapitso avaty ale toerany manana tsy avaty ampitondra tenyny vondrona ny sehatra tsy miankina ntsony fa miapita ery amin'ny ery en face tompona ndraiky mpanjakana ministra zany hoe efa eno daholo efa fantatra daholo zany a le zavatra rehetrarehetra nampitaina tany a ny verimberina foana araka ny teneny manana teo a listra lavabe araka ny teneny manana teo ahoana ny filahatra le priorité an'le département ministériel zay anasy département ministériel zany hoe avy miditra ao anatin'ny gouvernement zany a ohatra zany manany mahatonga le fanontaniana mantsy hoe raha hoe ny any matetika miova ny aty le resaka miverimberina foana le resaka zany hoe olona mahafantatra an'le olana zany no apetraka eo inona le fepetra suppose hypothèse le sarotra be no milazanarana fa nisy teo aloha zay tena ataoko hoe mpitarika vondrona raha-toe-karena amin'ny sehatra tsy miankina lasa ministre lasa ministre fa ny zavatra tena nafinaritra ny secteur privé de zao le fiaonana lasa nisy natetitetika satria izy concerné satria izy tena mahafantatra hoe ilainy ty ary ampandroso zavatra ty ary na ny indicateur any azy de fa tamin'ny fa io ny apisy indicateur positif fa tsara ho an'ny départementany any le fipetraky le izy ka tena hitako hoe zany tsy midika hoe tsy mahafantatra ny sehatra tsy miankina zeo a fa raha milona bebe koa ao anatin'le fiaonana de misy appropriation ho azy eo amin'le hoe resaka hoe utilité sy ny bien fondé le DPP na ty amin'ny comité de pilotage na ty amin'ny resaka hoe commission thématique de tokony hafantatra hoe atraiza ary fanapa-kevitra azon'ny ambaratonga say raisiny fa ny tena olana mantsy de hoe dinio de avy eo a hojerevana ny fanapa-kevitra iny tena olana iny satria tena atao hoe kanefa le izy a
iverenako le voalazany rina teo hoe le continuité de l'état continuité de l'état io ngamba veko hoe fepetra anankiray io ampanjary raharaha io satria indraindray tokoa rehefa miova ny tompon'andraikitra amin'ny mpanapa-kevitra rehetra any dia na fomba fiasa raha miova ao anatin'le izy ary lara-pahamehana koa aza miova ao anatin'le izy dia ohatrany hoe zay le toro hoe lasa mandroso miemotra tableau de bord miova daholo viotany sady efa lavo sasatry miarina tafarina mbola mandroso miemotra dia sarotra be mihitsy vaolana anankiray raha sao dia zao arany sao dia hoe ianareo mihitsy ohatrany hoe fivpama goticom gem ny gfp ireo no tonga dia apetraka ao nivon'ny gouvernementa zay no tonga dia solution goticom ohatra ny ary amin'ny ministère télécommunication tsiko hoe supposons tena hypothèse napetraka hoe raha izay tokotra ny ara-mitranga hoe napetraka dollar nareo amin'ny lehiben'ny secteur privé rehetrarehetra dia inona le fepetra ho raisinareo voalohany faharoa fahatelo fahaefatra fahadimy zay ngamba tsy tonga dia anao an'izay fomba fijery tonga dia entitra be zay hoe filohan'ny vondrona fa hoe avy amin'ny sehatra tsy miankina manana anjara toerana amin'ny fanapa-kevitra ministère technique ka ataoko hoe ny mpanapa-kevitra vola eto amin'ny firenena manome latitude ihany koa amin'izay mety hoe niveau de décision mba azo zaraina ao anatin'ny délégation délégation de pouvoir zany misy ka miteny amin'izay rivo mantsy hoe inona le priorité des priorités dia tena zay mihitsy le voalazako teo voalohany indrindra ny bonne gouvernance ao anatin'ny bonne gouvernance tompoko ny resaka dialogue public privé satria ao fady famahana olana no fanehoana hevitra hampandroso hanorenan-javatra ao anatin'izay koa ny resaka fitsarana sy ny resaka sécurité moa iny ataoko hoe sehatra hafa iny anankiray iny fa ny fandinihana kosa hoe inona ireo secteur économique prioritaire ireo efa fantatra ireo mety ao dia tena tsy mila miadihevitra tsony tsy mila miadihevitra ny fomba hanaovana azy izy le comment am'izay zany mihitsy efa vita ahoana ny fomba natanterahana sy ny toetsaina hanaovana azy amin'izay satria amin'ny resaka foana mila investisseur direct étranger fa na dia ataoko hoe amin'izao fotoana sarotra zao aza lalaovan'ny firenena zao tontolo zao dia vo tamin'ny volana février mahafantatra an'izany ny tompona ndraiky mpanjakana misy orinasa sinoa zay lehibe dia lehibe mihitsy te hampiasa vola eto izy fa mila midinika izy amin'ny fitondram-panjakana ary io tsy resaka hoe zavatra politika fa tena hoe mitadika izy ny vondrona teo karena ahafahana mijery tetikasa mpampandroana anatin'le izy iny moa misy indraindray misy lafiny manahirana kely any rehefa mifamparaha amin'ny mpamatsy vola sy ny investisseur étranger satria indray misy conditionnalité kely apetrany fa iny moa zavatra hafa conditionné kely sabi atao hoe ataoko hoe fomba mpiteny malefaka ho any ilazako azy misy fanontaniana anankiray anato napetraka le satria na marary sy mamenatra razafindrabe mahery zony mametraka an'le fanontaniana dia ny hoe bon salama daholo aiza ho aiza ny toeran'ny mpamatsy vola ao amin'ny DPP ny antony mantsiny dia ny mpamatsy vola no mahatosika ny fanjakana anapa-kevitra mampalahelo fa zay no isy ka atao ahoana moa sao dia mba tokony ihany no anao lobbying aveu de faiblesse izy ohatsika malagasy fa pragmatika be ny pragmatika tena hisorana n'le mpametraka an'le fanontaniana satria rehefa ny mpamatsy vola tokoa no mametraka fepetra tena atao hoe oui monsieur enjana be le fotoanao fandeha tokoa miolo mahay mahitsy mpitondra mijery hoe inona aingana no vahaolana azo atao ifampitohizany dinika miaraka amin'reto mpamatsy vola reto makasika an'ity na ity na ity izy koa mantsy manana moyen de pression ange les partenaires techniques et financiers satria ianao atao hoe toekarena marefo tsy ampytomana ianao arabola dia mazava ho azy fa manana moyen de pression nefa nisy nahita moyen de pression karazany hafa eto amintsika mpiarina zareo amin'izao fotoana zao ohatra miolo mahany fanjakana mamaolana fisavanana any
fa resaka hafa mihitsy ndray moa iny za ka io moa resaka hoe conditionnalité amin'ny mpamatsy vola eny e ilayntsika ny mpamatsy vola zay ngamba aloha de atao mazava satria tsy ampoetimana antsika na de hitandrahana ny arenatsika azy ny tiany mahery zo tenenina mantsy de hoe sao de le mpamatsy vola any no anaovana lobbyinina misy ny atao hoe fiona ohatran'ny mampalelo fa fomba fahitako ny fantanina io remarque io de ohatrany hoe ireo ny enon'ny mpitondra fanjakana kokoa noho ny mpandraraha malagasy kosa aloha zava fa na fitondrana izy atety na fitondrana izy nanomboka tamin'ny 1970 Madagasikara niditra tamin'ny sy lalana ny fanalalahana ara-toe-karena libéralisme économique zay mpitondra rehetra teo nanomboka 1970 makaty de tsy maintsy miaino an'ireo miaino dia mampiatra an'le conditionnalité apetrany de mahazo an'le titre hoe bon élève de faly bon élève nefa hoe aiza hoaiza am'izay ara le tena fandrosoana ka hoe any tokony anaovana lobbyina tena mitombona fa nisehatra tsy miankina moa rehefa miresaka amin'ny PTF de matetika koa nisehatra tsy miankina mijery hoe aiza ny mety anampiana ny sehatra tsy miankina de misy io misy fa tsy hoe tsisy mana fa tsy endrika DPP ngamba ny rahana ny PTF fa mandeha thématique izy io karak'izay mba faniriny ny sehatra tsy miankina sy mety very ny PTF ty hoe priorité indray ao anatiny fa zavatra mahafinaritra io tsy teny zavatra anankiray fotsiny ohatra resahako hoe loi sur les investissements secteur privé niady mafy hoe avozy lalàna sady efa tsy nampiarina io nefa mbola tsy manana ny teny hoe ampiarona aloha izy de aveo hita efa tsy nampiarina izy sady efa lany andro satria amin'ny 2008 izy mifara satria tsy nampiarina de angatany de ohatran'ny nety tamin'ny fomba fijery PTF le nangatahany sehatra tsy miankina hoe refonte ny loi sur les investissements de nandeha le izy na izy ara ny lasa namatsy vola amin'ny atao hoe fanaovana nety hita ao anatin'le zavatra de rehefa zay moa le izy de vonina koa fitondram-panjakana matetika efa nahazo ny fankatoavan'ny mpamatsy vola ty fa lao ivasoana ao anatin'le fa mpamatsy vola koa na izany na tsy zany mametraka amin'ny fepetrany izy ohatran'ny mpamatsy vola rehetra ihany mametraka amin'ny fepetra indraindray tena manahirana fitondram-panjakana kanefa de ohatra mivoatery ianao miadatsiny amin'ny fiteny hoe indraindray tikano sy tikano io kanefa ao anatin'ny négociation io fahaizanao amin'ny négocier ihany keo mitondra azy aveo hoe manalefadefaka kokoa hoe les conditionnalités na tsy satria firy-taona zay ny rahana tamin'ny mpamatsy vola mbola eto ihany tsika sasatry milavo sasatry miarina aiko efa polo taona resahana ve mbola relance ihany efa tena any angamba ny mpanany adevitra ny sao de renaissance aloha faranana fandarana fa afaka mbola tio zany rehefa aveo anatin'ny page Facebook faso réseau fa tena mandeha be ny fotoana de sorana anao nanaraka izany hatrany fa sorana ianareo zay nandray anjara tao anatin'ny fandarana nisy ny Andrew izy teo nisy amin'ny razafindra be mahery zo ihany koa efa azo atao foana ny miresaka de mbola toizantsika ihany koa izy ao anatin'izay page Facebook zay no mamarana fandarana tamin'ity andro atoandro ity amin'ny talata indray ny fotoanantsika manaraka ny fandarana de mbola mijanonao hatrany misotranao nanaiky ny vahiny teto Andriamatofilo de misaotra anareo mpiandraikitra tanivon'ny faso réseau satria ady hevitra tahaka an'izao sy fanakalozan-kevitra ohatran'izao tokoa no mampanankarena ny hevitra fa rehefa tsy ampy ny hevitra na ny asa tokony atao ara lasa marifo azy fa de maniry andray anjara foana arak'izay azo atao amin'izay foray zay misaotra anao riva rakotona santsy dona kely misaotra reny mandrapiona manaraka indray Merci.